Miarahaba ny jury a, dia ny anarako Ravoninaidraibe Norbert, ny nom d'artiste Berachekomp, ny talenta hoentiko a mbola tsisy nanao teto Madagasikara moa na eran'izao tontolo izao raha hoe fiderana antsika, dia eran'izao tontolo izao Zanahary tsy mba tia, Zanahary tsy mba tia zany eran'izao tontolo izao a, reto afovoantany izy zao dia hoe Zanahary tsy mba tia. Fa ohatra zao tsia ho any ho any Fianarantsoa tsika dia manana ny Zanahary tsy mba tia koa Fianarantsoa a. Zanahary tsy mba tia ny vavy nefa averezana. Dia ohatra tsika zao any amin'ny université tanora daholo ny any dia tsy mety amin'ny eny zany fa arakaraka ny maha tanora ary tsy maintsy hoe tsikitsikitsikitsikitsium Zanahary tsy mba tia, Zanahary tsy mba tia Ny fahaverezana oh ry mpianatra malala. Dia ohatr'izany koa raha hivoaka any ivelany amin'izay tsika satria ity eran'izao tontolo izao ity, raha ho any Afrique du Sud vetivety tsika, any Afrique du Sud izany misy zanahary tsy mba tia koa, maha ny Sud Africain manana zanahary tsy mba tia any an, fa ohatrohatr'izay nanaovany azy arakaraka ny hoe tsikitsikitsikitsizoom zanahary tsy mba tia e! Ny fahaverezanao a! Izy ilay rabe fitia ô! Tsy mba mahafoy anao eo a! Ohatr'izany ny any Afrique du Sud. Fa raha ho any raha ho any Etats-Unis d'Amérique tsika ho any an-dry Michael Jackson amin'izay, any no tena misy zanahary tsy mba tia tena oh! Any. Jesus loves you! Zanahary tsy mba tia ny fahaverezanao Izy ilay Ray tsy mba mahafoy anao Ny fahamoizam-po Fa Jesosy toky hoe mba toninao anio Lay be fahasoavana oh oh.